Iran tsy mitarika loza ho an'i Etazonia. Ny baomba atomika irery dia tsy mampidi-doza. Mila entina any amin' ny tanjona ny baomba. Misy karazana fitaovana telo ampiasaina amin' ny fandefasana ny fitaovam-piadiana nokleary. Ireo dia ny bombarder stratejika lavitra. Ireo dia sambo an-dranomasina manana elanelana lavitra. Ireo dia raketin' ny balistika interkontinentaly. Firy ny sambo an-dranomasina lavitra any Iràna? Tsy misy. I Iràna dia manana fotsiny ny sambo an-dranomasina kely sy antonony amin' ny morontsiraka sy ny faritra. Firy ny raketim-piadiana interkontinentaly any Iràna? Tsy misy. I Iràna dia tsy manao raketim-piadiana toy izany. I Iràna dia tsy mitondra loza ara-miaramila ho an'ny tany sy ny mponina ao amin'ny Fanjakana Mitambatra Amerikana. Tsy afaka manimba an'i Amerika i Iràna, na dia misy aza ny lohany nokleary. Ahoana no nahatonga an'i Donald Trump hanambara fa ny Iran dia loza ho an'i Etazonia ary hanomboka hetsika miaramila? Ny antony dia ao amin'ny hydrocarbures. Iran dia mitana ny toerana fahatelo maneran-tany amin'ny tahirin-tsolika. Ary ny toerana faharoa amin'ny tahirin ny gazy voajanahary.